Nivoaka ny noty avy ao anivon'ny préfecture ny Mahajanga mikasika ny famovoizana ny fivezivezena eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ireo sisin-dranomasina ihany koa mandritry ny izao volana Aogositra fialan-tsasatra lehibe izao. Natao moa zany izao naoty izao fandaminana ny fandriampahalemana eto anivon'ny préfecture ny Mahajanga ho an'ity volana Aogositra ity mandritra ny fotoana izay andraisan'ny Mahajanga vahiny maro, ao ireo mpiala sasatra, ao ihany koa ireo mpizaika, dia misy andreto teboka vitsivitsy reto natao. Ny voalohany amin'izany dia rarana ny fandehanan'ny fiara na fiantsonan'ny fiara maventy mihoatra ny 5 places eny amin'ny bord de la mer. Ny faharoa dia rarana ihany koa ny filomanosana ao amin'ny plage ny village touristique. Manarak'izay dia ferana ho hatramin'ny 5 ora ihany ny filomanosana na fidirana anaty ranomasina amin'ny plage rehetra eto Mahajanga. Ny eny amin'ny plage ihany koa dia tsy azo hitondrana quad na moto na mitovitovy amin'izay fa natokana ho an'ny mpandeha tongotra ihany zany tora-pasika. Manarak'izay dia misy ny ora fiakaran-drano dia anjaran'ny APMF no mampafantatra amin'ny alalan'ireo hainao manjery misy eto Mahajanga ny ora hiakaran-drano mba hiarovana an'ireo mpilomano zany. Dia entana ihany koa ny vahoaka rehetra na ny eto Mahajanga na ireo mpitsidika ny Mahajanga mba tsy handeha amin'ny toerana atao hoe dangereux mba hiarovana ny ain'izy ireo ary tsy hivezivezy ihany koa amin'ny ora amin'ny andro alina loatra zany. Dia ny farany ny hetsika rehetra na ara-ekonomika na ara-sosialy na ara-kulturaly dia tokony mahazo fahazoan-dalana avy aty amin'ny préfecture Mahajanga. Tsy natao an'ny teratany malagasy ihany anefa ity note navoaka ny préfecture ny Mahajanga ity fa voakasika ihany koa ny teratany vahiny. Afin de préserver l'ordre et la sécurité dans la ville de Mahajanga durant le mois d'août 2017, période de vacances et pendant laquelle la ville accueille plusieurs milliers de visiteurs, la préfecture de Mahajanga a mis en place les organisations suivantes. Premièrement, il est interdit à tout véhicule de plus de 5 places de circuler et de stationner sur la zone bord de la mer, partant du Grand Baobab jusqu'à l'Enem. Deuxièmement, la baignade à la plage village touristique est strictement interdite. Troisièmement, l'horaire limite de baignade sur les plages est à 17 h. Quatrièmement, l'accès aux plages est réservé aux piétons. Toute circulation d'engins à moteur, quad ou moto ou non est expressément interdite à l'exclusion des véhicules de secours ou de services publics pour les besoins de leur mission. Cinquièmement, la PMF doit informer les usagers des plages par le biais des médias locaux les horaires de montée des eaux de mer. Sixièmement, chaque citoyen doit être vigilant et veiller à sa propre sécurité en évitant de fréquenter des zones dangereuses et de circuler à des horaires tardifs. Et dernièrement, tout événement économique, social, culturel doit obtenir une autorisation émanant de la préfecture de Mahajanga. La présente note prend effet de sa signature et sera apportée à la connaissance du public. Norasina zao fanapahan-kevitra zao mba afahana mandrindra ny lafiny fifamoivoizana indrindra ihany koa miaro ny fandriampahalemana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka iainan'ireo mpiala-tsasatra ampilaminana rehefa migadona eto amin'ny tanàna ambonikazo izy ireo.